Tantera kamini zaka aton fitunza panzakana. Amfanangana nero food draftasa manampini vao kamini fenenda vanandru. Iropun na etu tuliara. Isora ndre mantandre na nahari na zootska futona nruani. Isora kuwa ni fitunza panzakana zaitari ni filua chika Angela Dzweli. Chini mambra ni guvernemata zaitari ni preministra Tsai Christian. Ni nruani modia fanova na reception provisoara. Ni lala na rehecha vita ito taptanana tuliara. Tui ni arabe goudron zay vita tara zay manodidina ny 7 km zay eto tapitanana ny Tuliara zay niazo tamin'ny padevy mpamatsivola FD ao ny fiaramiasa tena nafinaritra niaraka amin'ny entreprise Colas zay nahazo ny asa dia tena hita tokoa rehefa mitsidika zahay dia tena afa-po tokoa ny vahoaka fa indrindra zahay mpitondra eto tapitanana ny Tuliara. Toraka izany koa ny pave izay misy dia tena mahafinaritra tokoa mijery azy ary tsy adino koa misaotra ny azetipa artelia aeko izay niaraky ny asa ny farimbona ny fanometanana ka nahatotosany izao asa izao afa-pasahiranana toy izany ihany koa ireo mponina eto Tuliara fa indrindra ireo mpiandrika siaina amin'ireo komina rahavavy toy ny anakao sy salary sy ny maro hafa tsy voatanisa noho ny fahavitany sy ranandakana ao mahavatsy faharoa dia vita izy io dia ny tsara ho haitsika dia ny fametsarana ny fikodrakodrana azy ny sisa mba ho asa maharitra fotodrafitrasa maharitra olovainjafy no tanjo ny komune urbaine dia efa apetsaky ny gardien apetsaka ny fitantanana an'io mba hampahomby azy sy mba ho tian'ny vahoaka mba hisy ny fankafizan'ny vahoaka sy fahafinaretana izay mandalo amin'io seranandaka io. Niaina tao anatin'ny haizina efa taonany maro ireo komina ambanivohitra na dia teo aza ireo fitondrana ny fandimby teto amin'ny firenena. Voakasikaizany ireo komina ambanivohitra ato amin'ny distrika ny Tuliara faharoa toy ny komina ny Anjano Hinaly sy Ambohimavelona efa voavahana efa io olana tsy fisian'ny herinaratra io amin'izao fotoana izao. Hitatsika zao fa hoatra ny nofinofy amiko fa folo taona lasa aho zay nandalo teto Ambohimavelo nanda mandeha amin'igny lalandrano Hinaly igny anakao fa nandehana koa gaga ao fa hoe hay azo tao ihany kay ny magnisy jiro magnisy fagnazava aty ambanivohitra nefa tsy nataon'igny sasany satria nieritreritra angamba fa hoe tsy mendrika an'izay gnatoy fa de ny président Rajoelina sy ny mpiara-miasa amin'ny akaiky zay vao dia andriamatoa ministra dia manao nagnatanteraky an'izay ary hita zao fa hoe azo atao ny mitsinjara ara-drariny ny entimanana sy ny harena eto Madagasikara ka de misaotra makatelona ny fitondram-panjakana izahay parlement izahay parlementaira dia ny sena zay senatera sy ny depute ary rariny loatra sy hitsiny tokoa raha ohatra zahay ka nandany anyreny fifanarahana rabolana hoe accord de financement izay a ma entina hanaovana ny fanaparitahana ny herinaratra manerana any Madagasikara. Toby mpamokarana herinaratra vaovao no napetraka eto amin'ny kominan'ny Anjano Hinaly sy Ambohimahavelona tsy amin'ny alalan'ny jirama irery hany no hafana mamatsy herinaratra ho an'ny mpanjifa amin'izao raha ny fanazavana. Dia hitantsika eto zany fa aty Ambohimahavelona 30 kilowatts ny centrale hitantsika io arina io a centrale solaire centrale hybride le izy solaire no hitantsika io fa mbola misy groupe électrogène io ambany io zay mbola tsy miasa aloha amintsika amin'teny zao satria mbola mahavita tsara azy ilaina le solaire 30 kilowatts zany a dia kely raha oharina amin'ny Madagasikara tena kely zany satria na vila ao Antananarivo ara monsieur le gouverneur mety mihinana 30 kilowatts amporosihana ny mpandraraha tsy miankina anao fotodrafitrasa tahaka an'izao mahafapo mahateknisiana anahy mahafapo anatanteraka zavatra hita masoko fa tena manara-penitra dia manara-penitra tokoa. Notokanana ny herinandro lasa teo ireo toby mpamokarana herinaratra ao amin'ny komina ny Anjano Hinaly sy Ambohimahavelona distrika ny Tuliara faharoa ireto.
Akoatra ny fambolem-bary dia isany nampalaza ny kominan'i Beza ny fiompiana trondro toy ny karpa sy ny tilapia. Ao anatin'ny taona maro anefa dia nisedra olana foana ireo mpiompitrondro ao Beza noho ny tsy fampianjana trondro sy ny tsy fampian'ny enti-manana arabola. Tsy ampy anazy zany le famokara satria mbô vitsy zany satria zahay mbô tsy firy zany ty vokatsy azonay fa mbô kely de zay mahatonga hoe tena tsy ampy anay. Le problema ke zany le hoe tele sakafo zany sakafo pia sakafo satria zahay lilaka fahanay azy de zahay amizay lefa mila resaka famatiam-bola zany tena manana olana zany zahay misy fahampiam-bola tsy fahampi agnatagnanay zany mahatonga anay zay manana olana raha saka raha zay zany zanampianay aloha tena tsy ampy laha hentian laha araky ty fanompianay fihatra amizay de tena tsy ampy. Sisy fotokasa tokony mba hataonay zahay sy manam-bola zahay manao famboliam-bary avao ataonay dra farany an'izay zahay nanolo tegna mba hikambana amin'ny fiompiana trondro ato mba hamokaranay mba hagnanogny fiaignanay fa mila mampitomba bebe koa zany zahay. Manana toera famokarana zanatrondro i Beza saingy efa simba ny ankamaroan'ny foto-drafitrasa. Averina indray arak'izany ity toerana ity. Nisy ny fampiofanana sy toromarika ary ny teknika vaovao nomena ireo mpiompitrondro ao Beza, distrikan'ny Betiokatsimo, faritra atsimo andrefana. Misy ireo fametrahana n'ilay zone d'emergence piscicole izay anaky folo ary tafiditra ao anatin'izany ny faritra atsimo andrefana izay anisan'ny misitraka an'izany dia apetraka antsika eto Beza. Satria ity station piscicole tia dia efa ela no naorina teto ary amerina an'izany tsika ny iompy an'izany karpa sy tilapia zany eto amin'ity toerana ity dia ireo bassin ireo zany sady amokarantsika zanatrondro no amokarany any ihany koa trondro izay trondro ho azo sakafo antsika avy hatrany zany. Betsaka ny tohana izay ataon'ny fitondram-panjakana ao anatin'izany tafiditra ao anatin'izany ohatra ilay programa na ilay fandaharanasa fia bay fiharina izay ho afaka mampindram-bola ho an'ireo mpiompitrondro afandry zareo manana fond de démarrage ary tsy vita ny ato amin'ny commune ralin'ny Beza fotsiny ao ihany koa izay commune izay manodidina ny ato anatin'ny faritra atsimo andrefana iray manontolo izay arahantsika mahafantatra fa ny faritra atsimo andrefana indrindra ny distrikan'ny Betiokatsimo sy ny distrikan'ny Ampanihy ary ny distrikan'ny Toliara faharoa dia anisan'ireo distrika tratran'izany tsy fanjarin-tsakafo zany eto Madagasikara. Zany indrindra nahatonga ny Ramatoafinaom-pirenena zany ny safidy an'ity toerana ity anaovana an'ity tetikasa izay apetraka antsika eto ity. Hentitra ny mpikarakara ny fananana aranom-patanjahantena eo amin'ny samy mpiasam-panjakana na ny AZF amin'ny fampiarana ny lalàna sy ny fanapaha-kevitra amin'ireo minetsy manaja ny lalàna mifehy ireo lalao ireo. Ihany arahantsika mahafantatra misy an'le sampianana nasionala zay miataon'ny mpiasam-panjakana AZF eto atapitananan'ny faritra atsimo andrefana no misy anazy mijery zay a ny fomban'ny infrastructure mijery zay ny resaka cible de logement sy ny zavatra rehetra amin'nyretrany ankapobeny zany io le araka le resana ny tanjona dia ambiance fonctionnaire fonctionnaire ho an'ny olona tsy mpiasam-panjakana efa manana sehitra hafa izy zany ilalaovana ity zany natokana mpiasam-panjakana rehetrarehetra ary eto napetraka anay hoe tsy maintsy mpiasam-panjakana vao milalao ary araka n'le disciplina apetraky ny azefa zay olona tratra zay mampiasa tsy mpiasam-panjakana dia disqualifie avy hatrany mialandaharana anatin'ny fifaninanana n'iza n'iza zay manao desona na alatra karapamondro na alatra taona sy ny tariny enjana ny sazy miandra an'io satria ny tanjony dia ambiance fonctionnaire fonctionnaire. Efa manomboka mandeha ny fanomanana rehetra eto andrenivohitry Masoandro amin'ny fandraisana ny lalao ara-patanjahantena eo amin'ny samy mpiasam-panjakana ity. Filaminana aloha izy ary ampy ny infrastructure eto Toliara ampy na an'ny lalaovana zany na ny andraisana an'ny andray anjara zany raha ny zava-misy ny inscrit aminay zany trois semaines passé fa 16 000 donc estimena 20 000 fonctionnaire miditra eto Toliara antsona ny vahoaka ny Toliara mba hijery sy hanotrona mpiasam-panjakana satria fety be zany eto zay zay fa tonga avy mpiasam-panjakana zay dia misy lafiny ny ekonomiko satria betsaka mpandray anjara betsaka zany zavatra miova sy miseho zany anatin'zay zavatra zay na échange culturel économique maromarona zavatra zay. Ontotosaina eto Toliara ny faharoapolo ny volana aogostra ka hatramin'ny faharoa ny volana septambra ho avy izao ny fananana ara-panatanjahantena eo amin'ny samy mpiasam-panjakana na ny AZF ka mpiasam-panjakana miisa roa alina eo avy amin'ny faritra telo amby roapolo no tonga andray anjara amin'n'ity fananana ity. Miaripaka hatrany ny ala izay tantanin'ny orinasa mpanjakana ao amin'ny faritra lafovoan'ny fanalamanga amin'izao
Anjatony hektara indray ny faritra nahitana fikapana azokininina tsy ara-dalàna izay nataony olontsotra raha ny fanazavana nataondry tompona andraikitra mpisafoala. Ary nafandrehitra miisa 5.8 gony no sarona koa voatery no giazana tamin'io faritra lafovoany io. Rehefa no adiadiana ilay olona tratra niasa teto dia tsy nisy taratasy fahazahoana lalana mitrandraka avy any amin'ny ranosiala teo amin'izy ireo ary tsy fantatry ny fanalamanga ny fisintia fitrandrahana ity. Natao fanadiadiana ireo olona izay tratra ny kapa ireo azy ireo ary atolotra ny fitsarana orin'izay. Tsy maintsy finosana rojo vy matevina tahaka izao no kodiarana amin'ity fiara tsy mataho-dalana ity. Vao afaka ny lalana mampitoena Ambatona Zakasin'ny commune didy izay mirefy 5.4 kilometatra. Ity no an'ny fiara hitateran'olona sy ny entana afaka miasa eto amin'izao. Ny lalana io moa zany io efa iaraha malala io ratsy be io. Ny anaovanay azy a eo amin'ny roa andro eo zany izy raha hoe avy ny orana. Roa andro izy raha avy ny orana, raha mainandro izy dia ndray andro. 12 heures de temps zany izy raha tena hoe mainandro mihitsy. Efa sy mampiasa stratégie kely zany zay a. Manao manenjika ohatra hoe deux voyages par semaine ihany. Mavita voyage ray de entretien deux jours. Dorsay foana ny tonay. Fa tsy mandisa an'andro tsony zay fa taloha zay mandisa an'andro. Izakienjana ihany satria saran-dalana aloha taloha dimirivo sy ray ala tamin'izy maina. Zao zany izy tsy maintsy nakarina dimirivo sy telo ala ariary. Dia enjana ihany satria zany ny fidina piasy miakatra, ny carburant miakatra, rehetrarehetra miakatra dia tsy maintsy miakatra koa zany le frais. Dia tsy maintsy le vahoaka zany misaka an'le anina rehetrarehetra. Miteraka fiakaram-bidy amin'ny entana ilaina andavanandro ihany koa ny faratsy ny lalana. Hitany io ka. Hitany io satria io any tena problème ato hoe rasy le lalana dia miakatra daholo ny vidin-javatra rehetrarehetra, ny fiainana rehetrarehetra ty lafo daholo. Mabikitra izy io ne raha vita tsara io izy frena 5 arivo dia vita amin'io na frena 7 arivo. Dia tafavoaka tsara izy amin'izay. Fa ny olona le lalana rasy dia tsy na olona hiasa ty anao taxi brousse ty ary tsisy asa mihitsy. Tsisy masaha ty fa dia izay ihany loha manaonao io. Tena mety aloha hoe tonga dia vitaina mihitsy e. Tsy hoe atao hoe resaka tototofana kely na ohatr'izany fa varavaratsiny izany ohatra hoe toto vato na pave na fa raha hoe ohatran'izao zao izy dia hoe tototofana fotsiny a tena tsy mety io fa miasa ireo simba. Misy ihany koa ireo mampiasa tracteur 5 vao maika manimba lalana izy ireny. Amin'izao aloha misy ireo taxi moto 5 miodina any lafi ny lalana izy ireo. Maharitra ora 4 eo vao tonga any didy ko adiny 2 eo ambony moto, adiny 3 ambony lakana ary adiny 3 sasany dia an-tongotra. Efa mba tsara noho ny niaina ny mponina roa volana lasa izao raha ity sary hitantsika ity. Tsy mifanaraka tamin'ny fanapahan-kevitra noraisina nandritry ny fionandreo mpisehatra amin'ny lavanila. Mpamboly sy mpividy ary ireo tompona ndraiky mpanjakana isantsokajiny da atao anatin'ny faritra olotra mogory ny vidina lavanila maintso amin'izao atao anatin'ny kommunea Andrebakela Varatra sy ny kommunea Vohimena atao amin'ny distrikana Parafaravola hoy nisy olombavam-bahoaka Rabekijano Solofiery. Latsaky ny 5,700 ny kilao ary tsy manara-dalàna ihany koa ny tsena. Rahana tamin'ny vidy vanila dia 75,000 ny vidianan'ny ireo da opérateur any vany any amin'ny commune rurale Andrebakely Varatra sy Vohimena. Amin'izao fotoana zao nefa taraina ireo mpambolina vanila ireo fa midina ny vidin'ny vanila indrindraindrindra. Ny fomba fividianan'izy ireo dia triendry zareo tanteraka zany le vanila ka dia matsiary matiatika ireo mpambolo vanila ireo satria betsaka ny vola lanin'izy ireo amin'ny fiotazan'ny vola sy fikarakarana amin'ny vanila io ka dia eto ho anareo ministeran'ny commerce zay niara-nidina taminay tany a sy ny fitondram-panjakana indrindrindra nareo ministeran'ny agriculture mba oka sika hijery akaiky ary mba hiteny andreo mpanangona vanila ireo satria mpanangona vanila dia misy fa le eo amin'ny vidiny kosa no tsy araky ny fanarahana hoe 75,000 na 5,700 ny kilaon'ny vanila.
Zazalaro ambin'ny folo taona no nisy namony tamin'ny fomba feno abibina tao Ambohijanahary amparafara volana. Araka ny nambaran'ireo fianakaviana, avy ao an-tanety lehibe komina Ambohijanahary no mipetraka ity zazalahy ity. Ny rany ray aman-dreniny hividy siramamy any Ambohijanahary, 3 kilometatra miala io tanàna io. Tsy niverina nefa io zazalahy io. Raikitra ny fitadiavana koa niasa botsy maraina vao hita ny razana ary misy diana zava-maranitra ny eo amin'ny kibony. Nampony izany dia mbola manamafy ihany izay anareto tondram-panjakana manao antsoavo. Tanàna kely dia kely ity tanàna an-tanety lehibe nefa morooro izay vahoaka mitoetra amin'ity tanàna ity. Ny alina izany tsy fantatra hoe inona na inona ny alika mivotsy mijanona manarainany. Morooro ianao andragno koa tsy samyvoaka. Dia tsy fantatray mihitsy ny dikan'izay tompoko fa anatin'ny fatahorana izay kiaka ny andro andeha militeny izao koa ny zava-misy matatra na izay hivoaka raha tsy sady aiza ary ny velomanay ka mba asevo andro maso izay vonjeo amin'ny mpitandrom-pilaminana izay fantatra rehefa mety mba andaminana nyity tanàna kely eto an-tanety lehibe fa matatra izay amin'izao fotoana izao sady morooro. Toerana marefo amin'ny fandalovan'ny rivodoza sy fisian'ny ranobe ny distrika Nosivarika isan-taona. Mila petraka ny paikady fiomanana mialoha ahafahana miatrika izany raha ny fanazavana. Aty amin'ny distrika ny Nosivarika isan'ny vohina matetim-pitranga aty ny resaka rivodoza sy ny ranobe na ny tondra-drano dia eo ihany koa ny haitrano ny asa atao amin'izao hoe fotoana izay mbola mamaro ny resaka vina izay dia efa misy hatrany ny fiomanana fiomanana ny BNRC mialoha ny fitandrany reny vina ireny. Ny BNRC dia mametraka ireo fitaovana na entana izay mety ilaina amin'ny fotoana izay hitanganany loza fa ihany koa mametraka ireo fitaovana izay ampiasaina mba hiatrehana izy ireny ary ihany koa anampiana an'ireo tompony andraikitra tompony manatanteraka ny asa fisoroana na ihany koa ny fijerena amin'ny ankapobeny ny fanalefana ny fiatraikana an'ireny vina ireny. Ankoatra ny filana andavanandro ny mponina dia misy ihany koa ny fitaovam-pitaterana. Fa ny ankoatra ny fitaovana andavanandro PPN no izisitsika dia misy ihany koa ny fitaovam-pitaterana izay tena miasa indrindra mba ahafahan'ireo tompony andraiky mpanjakana tompony andraikitra rehetra ty fotony misehatra amin'ny fitantanana ny tandinin-doza sy ny loza mivezivezy miatrika ireo loza isan-karazany fa ihany koa andrindrana ny asa amin'ny fiomanana sy ny fanalefahana ny mety fiatraika an'ireny loza ireny sa dia miasa amin'izany ny fitaovana izay hitantsika eto ny vedette rapide izay aty amin'ny distrika Nosivarika moa dia ny fitaterana an-drano ohatra izao no tena miasa hitetezana andro commune misy eto amin'ny distrika. Anisan'ny manana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny vehivavy. Manana ny toerany eo anivon'ny fiarahamonina sy ny tokantrano izy ireo ka mila fanohanana. Misy fahendrena afrikanina izay izao no lazaina. Ce sont les femmes qui sont le fleur de la terre. Ianareo ny voninkazo ity planety ity. Manana anjara lehibe ao amin'ny fiainam-pireneny ianareo. Mandray anjara amin'ny fampandrosoanan'i Madagasikara, fampandrosoanan'ny faritra, fampandrosoanan'ny tokantranonareo ianareo manana ny maizy azy eo amin'ny fiarahamonina ianareo vehivavy. Sapa sahady ny fahavononanareo ampandroso ny fiainanareo, ny fiaina tokantranonareo ny fiainan'ny faritra ary ny fiainan'ny firenena. Madame le dirikao, izao flera izao ve dia avela fotsiny amin'izao? Ampio izy ireo amin'ny fanaovana projet mba hampandroso ny fiainan'ny vehivavy.
Maro ireo vokatry ny tany sy asa tanan'ireo vehivavy mivondrona anaty fikambanana no nampiratiana nandritry ny fankalazana ny andro ny vehivavy afrikanina izay nomarina ny faraiky amin'ny 30 ny volana jolay taona 2020 sy 2020 lasa teo. Anisany mbola hitarainan'ireo vehivavy ireo ny mbola fisian'ny fanilikiliana eny anivon'ny fiarahamonina amin'ny resaka saranga sy ny mahalahy na mahavavy. Tokatrano 2000 amin'ny kommuna ambanivohitra miisa 5 ao amin'ny distrikan'ny Nosivarika no nisitraka vatsitsinjo. Izany moa dia ho fanatanterana ny velorano mikasika ny sosialim-bahoaka raha ny voalaza. Tao aoriana ny fandalovan'ny rivodoza ny fanesy teto amin'ny distrikan'ny Nosivarika sy ny faritra Vatovavy dia eo ihany koa izay fanatanterana ny velorano izay ambetiteny ary toromarika Andriamatoa filoha dia tonga eto izany ary anisan'ny sitraka an'izany satria araka ny tenin'ny filohan'ny Repoblika dia tsy misy ny distrika ho adino amin'izay sosialim-bahoaka izay. Eo ihany moa ny sosialim-bahoaka fa mitohy ihany koa ireo fametrahana ny foto-drafitr'asa izay mifandrindra ny sosialim-bahoaka sy ny fametrahana an'ireo foto-drafitr'asa ka tsy hainay aty amin'ny faritra Vatovavy, tsy hainay aty amin'ny distrikan'ny Nosivarika ny tsy haneho fisaorana ary fankasitrahana amin'izay satria tsy adino tokoa izahay eto amin'ny faritra Vatovavy ary mbola misy koa ny hetsika ho an'ny Mananjary. Kommune 5 ho an'ny distrikan'ny Nosivarika ary ihany koa kommune 5 ho an'ny distrikan'ny Mananjary. Mbola hiparitaka moa izany sosialim-bahoaka izany ka eto dia maneho fisaorana an'Andriamatoa filohan'ny Repoblika izahay naniraka an'ireto tomponandraikitra mba hiara hisalama aminay amin'ny fanatanterahana izay sosialim-bahoaka izay. Ny BNGRC no mpandrindra ny asa ka ankoatra ny masotsivana efa mipetraka miainga avy amin'ny antotanisa voaray avy any fotony no isafidianana ny mpisitraka. Na dia efa nisy aza ireo fanampiana maro izay no nataony ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny BNGRC dia tsapa mihitsy ny fahasahiranan'ny olona. Mbola tsy tafarina mihitsy ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandro ka izay ny antony ity fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ity. Fa izy ity moa izany tsy hoe noho ny siklona ihany noho ny fahasahiranana tao aorianan'ny rivodoza fa maro ihany koa ireo fahasahiranana isan-karazany dia ao anatiny izay hoe fiahiana ara-tsosialy hanamaivanana an'ireo tokantrano izany izay sahirana ka isan'izany ohatra ireo beantitra, ireo klemaina, ireo sahirana rehetra dia iarahan'ny asa tanteraka amin'ny ministera misahana ny mponina dia jerena manokana izany ireo mponina tena sahirana ireo. Fankasitrahana trano no asetrin'ireo mponina ny hetsika toy izao satria tsy adino izy ireo na dia any amin'ny toerana lavitra sy saro-dalana azy. Vola sandoka mitentina 7 hetsy sy 3 tapitrisa ariary mahery miaraka amin'ny fitaovana ampiasaina amin'ny fanamboarana izany no tratra tao amina tranona lehilahy iray tany amin'ny kommuna ambanivohitry Savato distrikan'ny Nosivarika ny volana jolay lasa teo. Any Antananarivo no misy ny fohibe mpanao ireto vola sandoka ireto ary efa tambajotra matanjaka no manaparitaka izany raha ny voalaza. Ny alin'ny 20 jolay 20 sy 2 teo dia nisy fanafiena nataon'olona vitsivitsy tamin'Andriamatoa Randrafindrasary Lapaul izay mpivarokena any amin'ny faritra Savato any ka very tamin'io andro io vola mitetina 7,470,000 ariary. Tsy ny andrela nefa Andriamatoa Paul fa avy teny antso ny zandary ary ny sambatra olona anankiray. Io olona io marina fa namany atrin'ela zany izy io izay namadika anazy ka nanaovana perquisition tao an-tranon'ilay namana dia natratrarana vola sandoka tao anatin'izay nitetina 2,910,000 ariary. Io vola sandoka io avy any Antananarivo any izay tao anatin'ny fanadidiana moa nahafantarana an'izay. Tambazotra efa lehibe efa goavana izy io ka miriorio aty amin'ny faritra Savato sy Ampasinambo aty ireo vola sandoka ireo. Marina ihany koa fa tratra niaraka tamin'ireo vola sandoka ireo ny fitaovana entina mikirakira amin'izany colorant vitsivitsy sy fitaovana fanamainana ireo vola izay avy atao impression. Misy koa coupurana taratasy madinidinika izay entina anaovana impression-n'ireo vola ireo izay tratra niaraka tamin'ny olona io. Efa natolotra ny fitsarana ity lehilahy ity taorian'ny fanadihadiana manentana ny vahoaka hatrany ny mpitandro filaminana mba hanome vaovao ara-potoana sy maro-pototra ahafahana manenjika ireo mpanao ratsy.
Anisan tanana tsana ino sady bepona indrindra natin commune Ambalakiradzy aty amin'ny distrika ny Mantsitsara ny fokotany maro apoaly. Mbola olana nefa ny tsifisinjiro manazava ny tanàna. Nitondra ny tohana ny zanak'ampielezana avy aty an-toerana nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anazavana ny tanàna. Matolotra ho an'ny vahoakan'ny maroboaly izy rehetra anazavana ny tanàna satria fantatsika fa tsy misy herinaratra any ary rehefa tonga ny alina tena maizina dia tena maizina koa ny tanàna. Natao izy rehetra mba entina ampandrosoana ny tanàna ka dia ny samia manaja sy ny fonokony ny tanàna. Iantoka ny fikojakojana sy ny fiarovana ireo fananana iombonana ireo mponina. Manampetsaka ny fahazahoana jiro indrindra ho amin'ny ady amin'ny tsy fahandriam-pahalemana. Manompovo ny fiavina tanàna ankandroso tanànantsika zany nisoan'ny nanomezanjare eto amin'izay zany misaotra zare misaotra zagnahary anondra sambo hoanitra ary isaonitra aminasanjare zany mahay bebe ntony amezanjare teky zare mahay mandroso mazy namagny namanjare itsapijiro maromarony zany ke misaotra manondraha sambo hoanitra be tsika jiaby na tsika tiloragna anazare mpanolo. Tafiditra anatin'ny fiomanan'ny kommuna amin'ny fampiatranona ny hetsika Antsotra andihan'ny faefatra izay ho tanterahina amin'ny 6 aogositra ho avy izao ity hetsika fanazavana ny tanàna ity. Anisan'ny mampijaly ny mponina ny fahasimban'ny lalam-pirenena 2030 izay mampitohy an'i Mantsitsara sy Antsohihy. Anisan'ny be mpampiasa nefa ny lalana indrindra amin'ny famoahana ireo vokatra. Ny antson'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny asa tokony ho tanteraina ny filoalevitry ny anteny miram-pirenena izay sady solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafidy tany amin'ny distrikan'ny Mahajanga nandritra ny fandalovany tatỳa toerana. Ity faritra ny androna ty dia faritra mahavokatra. Eo ambe fitanterana ny vokatra amin'ny lalana ratsy ny mampijaly ka dia manamafy ny fanamboarana n'io lalana io zahay ndray matofolo amboary ny lalana mampitohy any Antsohihy sy Mantsitsara. Izahay raha nijerin'ny kilometrage ny ala tany Antsohihy dia jerena lalana tokony vita adiny ray sasany nefa nanomboka tamin'ny fi zay nala tany Antsohihy ena boko marary jiaby lamosina vo tonga aty ka eto dia mitodika amin'ny fitondram-panjakana izahay fantatra anay ny premier ministre zay mihetsiketsika ihany koa ny ministre ny travaux publika indrindraindrindra mangataka zay ndray matoa ministre mba tombava aty amin'ny herinandro ambonina afaka roa herinandro mba hijery mihitsy aniny lalana iny andeha mihitsy nareo. Nasintsinjim-peo manokana ihany koa teto amin'ny tokony anapiana ny tetibola omena ireo ben'ny tanàna iantohana ny fampandrosoana eny fotiny. Nanotrona ity fandalovany tany an-toerana ity ireo solombavam-bahoaka maro voafidy tato amin'ny faritany Mahajanga teo aloha. Ny ona mivantana tamin'ireo mponina ao amin'ny fokontanin'ny Ambodisatra na Manjola kommune ambanivohitra an-Tanandava ny solombavam-bahoaka izay voafidy tany amin'ny distrikan'ny Mantsitsara. Nanamafy ity farany fa efa nanaovany tatitra manokana ny mikasika ireo olana ho an'ny distrikan'ny Mantsitsara nandritra ny fivoriana nataony anteny miram-pirenena farany. Mitaraigny atsika tsy ampy fahazavana ao amin'ny fitsaboana satria ao ny fampikarahana ao ny anaovana soin d'urgence tonga eto ny tegnako aname jiro plaque solaire matanjaka apetika atsika amin'ny hôpitaly hagnazavany agnatiny hagnazavany magnodidigny azy mazaka lampy 5 ka hatramin'ny 10 hazava ny fanagnany Ambodisatra lika fa amin'ny hôpitaly. Nisy ihany koa ny falinolorana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro nataony nandritra ity fionana ity. Ilaina ny fanaovana tatitra sy ny fanampinan'ny vahoaka hoy ny solotenan'ny mponina izay antony nametrahana ireo solombavam-bahoaka. Sorana aminareo fitondram-panjakana indrindra moa zany depute nagnatitry jiro aminay plaky zahay te zany miteraka amin'ny mahizigny amin'ny torsa zany ndesy amin'izay zany mazava l'hôpitaly amin'ny raha naterinareky misaotra tompoko e. Nametraka fitarainana mikasika ny olan'ireo fototrafitrasa amin'ny sekoly fanabeazana fototra ihany koa ireo mponina. Misy tranga fanakanan-dalana matetika tamin'ny lalam-pirenena 8 tapany voalohany iny teo alohakely teo. Anisan'izany ny nitranga ny 25 jolay farany teo izay nahavoatafika fiara lehibe iray avy eo Kirindi tsy ho lapanakan-dalana 7 mitondra basim-borona no nikasa androba vola mitentina iray tapitrisa ariary tamin'ny mpamily saingy tonga mialoha ny mpitandro filaminana
mba ho fisoroana mialoha ny mety ho fanakatsakana an-dalana toy izany dia nisy ny fepetra manokana ny raisiny. Mitoa zany ny fambarina fahalemana satria fantatsika fa ankoatra an'izay fitako zay dia anatin'ny fotoana ny fianatsasatra zao dia maro koa zany le vahiny a ao koa ny teratany a zay mandalo amin'ity faritra ity. Ilazana zany fa mizotra ny fanatanterahana ny velorano filoham-pirenena voalohany a dia ny fampaliana fahalemana zany. Ny ao anivonao MC zany a na regional na distrika dia manonezaka foana ny fampaliana fahalemana. Ekena mety misy ireo tranga zay mety somary nampivarahontsana kely ngamba fa ezahana renireny ary tao anatin'ny fanatontosana ny asa foana fa isy moa nindrikely fa zay tsy natao sakana fa mbola iantohanay ny fitandronany ain'olona sy ny fananana. Noetsehina avokoa ny vatandehilahy ao amin'ny tanàna manodidina hiambina ny ankizy rehetra. Hitantsika fa miaraka amin'ireto vatandehilahy misy zatovy mety efa misy zokontsokony zany miara misalamy tany filaminana anatin'le teo-tsaina hoe tanamaro fahalemana zany ka tsy andrasana antsony mpitandro filaminana no anao rery ny asa fitandrona fahalemana fa tsy maintsy ilaina an'le tolo-tanana avy amin'ny vahoaka avy amin'ny olona tsara sitrakoa dia sorana andry zareo zany fa matoky ny fanjakana ry zareo matoky mitandro filaminana mbola anaovana antsoavo ny olona rehetra anatin'ny faritra Menabe na zay mandalo amin'ny faritra Menabe mba tokony fanjakana tokony mitandro filaminana. Nisy ny fanentanana nataon'ireo tompony andraikitra ao amin'ny OMC tamin'ireo mpampiasa ny lalana iny. Raha tsy ahivina dia nisy tranga famonoana ankizy mianadahy izay voalaza ho niandrondry ny tamin'ny kominina Bemanonga ny 25 jona teo. Famonoana izay tena natao tamin'ny fomba feno abibiana satria dia nokapaina famaky ny andrin'izy ireo zaza manodidina ny 8 sy 7 taona. Ny toy ny fanadihadiana sy ny fikaroana ny navandoza nataon'ny zandary. Fantatra fa misy 5 olon-dratsy ka ny 3 amin'izy ireo no efa azo sambelona ary nahiditra amponja vonjimaika. Tamin'ny alina 25 jona 2020 dia mahakasika an'iny nandeha zany ny famotorana nisy moa fizahana nataonay teny an-toerana ny marain'ny tranga ny fisehoan'ny tranga dia hita tokoa fa maty tamin'izany nisy famonoana zany ny famonoana vonoana tamin'izy dia nisy abibiana dia maty tamin'izany narsia izay 7 taona ary narsia sy anadahana 8 taona dia fantatra daholo ireo mpanao ratsy navanondoza tamin'ny fotoana iny misy 5 ry zareo dia ny 3 efa tratra dia Ibianola Tsimaniry ary Sauvé. Mbola eo ampikeroana ny roa hafa kosa ireo mpitandro filaminana amin'izao zany fanazavana. Baleine natrozona lehibe iray efa voatetitetika avy any anaty rano no nisy nahita ny entin'olona niakatra ny tanàna ny Morondava tao amin'ny fokontany ao Avaradrova. Zany fanazavana dia 10 kilometatra mialo fokontany io no nahitana azy ity voalohany ary nafefika ny rantso moramora na azo morotsiraka. Voalazan'ireo mponina vezo fa efa nisy ny fanentanana amin'ny tsy tokony hihinanana azandrano be efa maty toy io saingy misy hatrany ny nininy tatitra izany. Faharenesan'ny tompony andraikitra loharanom-baovao makasika ny fisian'ny trozona maty io dia nisy avy hatrany ny fepetra miraisina toy ny fiambenana ny sisin-dranomasina tsy hitondran'ny mponina izany any an-tokantrano, ny fanarahamasony ambony tany anaty rano, ny fijirana mivantana tamin'ny haino aman-jery
nanentanana tsy tokony hihinanana izany. Dia isaorana manokana ihany koa ny fiaraha-miasa ny rahana tampitany filaminana taonivon'ny gendarmerie nationale, ny teo anivon'ny polisy pirenena, ry zareo société civile, ary indrindra indrindra ny teo anivon'ny fitelavam-paritry ny tontolo iainana zany a, izay niaraka ny sala tamintsika. Dia indrindra indrindra ihany koa itsika mpanao gazety namana sy tapaka zany amin'ny fampahalalam-baovao. Ny zavatra natao moa zany a, nandritra an'izay zavatra zay a, dia ny famerana an'le olona tsy hitondra an'le hena hiakatra tsena, hiakatra ny trano, hiakatra dia tanety a. Ny faharoa manarakaraka an'izay a, ny fitsiriana matetika ny teo anivon'ny tsena. Vokatra izay fiaraha-mientana rehetra izay dia voalaza fa tsy nisy ny fiatraikany ratsy re nandritra izay. Anisan'ny toerana ratsy lalina ao anatin'ny distrikan'ny Lalangina ny kominin'ny Fandrandava. Maro ireo fotodrafitrasa tokony hatsaraina ao an'ny toerana. Eo ihany koa ny fahaterany tobim-pahasalamana izay mila avaozina satria maro ny marary manao fizahana ara-pahasalamana ao raha ny fanazavana. Ka antony ny fidinana ifolito nataon'ny solomavam-boakan'ny Lalangina nanavaozana ny CSB2 ary ny fanaovana fizahana ara-pahasalamana maimaipoana entina hanalana ny fahaseranany vahoaka amin'izao fiakaran'ny vidim-piainana izao. Amin'ny kominina maromaro efa nanao izay tany Alamarina, tany Ampasipangave, Andrainjato Santra, tany Alakamisy Ambohimamo, teny Ambohimizabe, tany Matsinjony, ary mbola misy koa izay atao any Voamba. Misy satra amin'ny taona ity mbola misy atao any amin'ny taona manaraka. Ary misaorana indrindra ny maintsy inspecteur sy ny tipany a, satria misy ihany koa ny fisapahasalamana maimaipoana zany a ho an'ny olona ary ny fanafody omena izay hasombena ho anatin'ilay izy ao. Ankoatran'izay a, sidika ny tompahasalamana ity izay satria tompahasalamana tena simba izy ity fa navaozina tamin'ny alalan'ny siady na sedy taloha zany a, izay fitatany depute ary misy moa ny fitaovana ny fanjakana dia tonga mijery zany ity toerana. Eto ihany koa zany a no ilazanay fa aty Fandrandava misy kominina anakidimy ato amin'ny distrikan'ny Lalangina domena hazavana amin'ny alalan'ny herinaratra izay atao eny amin'ny lalambe. Dia Fandrandava, Ialamarina, Androy, ao Ambatovaty, ao Ambalamasoa, izay Andrainjato Santra, izay mba tao anazava renivohitrin'ny kominina zany. Ny toerana sasany amin'ireny moa dia fahave ihany koa izay fiaraha-miasa amin'ny governeran'ny faritra izay atao aty amin'ny distrikan'ny Lalangina. Misy lakilasy atao aty Fandrandava, ao a ny atao miaraka amin'ny siaty ny fanomezana taolina, fa ao ihany koa zany a construction fanorenana feno izay a iarahana amin'ny sera ny fanabiazam-pirenena izay eo an-dalam-panatanterana sy famolovolana azy moa. Tsy fampian'ny jiro manazava rehefa ampiteraka no mbola olana ity CSB2 izay natsarany solombavam-boaka ity hoy ny mpitsabo. Fao amin'ity CSB2-nay ity fa efa antitra dia efa antitra i a, dia zao zany vao nisy fanavaozana na fandokoana sy famboamboarana zavatra sy matahotra ao a, dia resaka jiro aty tena mbola sapirina na ilay fo amin'ny alina mandray marary sy mampiteraka satria dia mbola tsy jiro ity CSB2-nay ity. Niaraka tamin'ity fandalovan'ny solombavam-boaka ity ihany koa ny fanaovana famorana vahobe ho an'ny kominin'ny Fandrandava, ary efa maro ireo kominina nanaovana izany hetsika izany ary mbola itoy amin'ny toerakafa raha nambara no fitsinjovana ny vahoaka. Betsika ireo sekoly rava taty amin'ny faritra Matsatra Ambony nandritra ny fandalovan'ny rivodoza Batsiray sy Eminaty farany teo. Misy amin'izy ireny simba tafo ary niteraka tamin'ny faravana efitrano fianarana. Vokatra izany faravana fotodrafitrasa izany dia nikorotana ny teo amin'ny lafin'ny fampianarana raha ny fanazavana. Antony nahatonga ny fampitaovana ho an'ireo sekoly tamin'ny distrika misa efatra avy amin'ny ministera ny fampianarana niaraka tamin'ny mpiara-mbomin'antoka. Fa misy ireo sekoly tokony hotafoina maika sy eo ihany koa ny fanomezana dabilio, dia namaly an'izany ny UNESCO a ho an'ny faritra Haute Matsiatra dia nanolotra dabilio misa 70 sy tafo fanitso a 70 sy 500. Mizara ho an'ny sisiko efatra ireo a, dia misy ny ao Isandra, dia Ambalavao a, Fianarantsoa a ary Lalangina. Tsona dia ny afahampianatra rehetra mianatra amin'ny condition
afahany mianatra fa tsy hoe hipetraka amin'ny tany a ary indrindrindra tsy hoe ao anaty trano sekoly a tsy misy tafo. Ny herinandro lasa taona ny lorona ny fampitaovana an'ireo sekoly rava ny rivodosa farany teo taty amin'ny faritra Mahatsatra ambony. Anisan'ny nitondra takaitra tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Batsiraisy amin'ny aty farany teo ireo fotodrafitrasa maro teo anivon'ny tontolon'ny fanabeazana taty Moromania. Miezaka mamerina izany miandalana ny ministera amin'ny alalan'ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-monantoka ahafahana mamerina amin'ny laoniny indray ny fanabeazana. Izy izany dia ao anatin'ilay hoe fanarenana tao arinan'ny fandalovan'ny siklona Batsiray. Rehefa maray mitatitra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia mijery ny fomba rehetra ahafahana mampandeha tsakasandavany a ny fampianarana. Dia teto amin'ity diserako torso ity eto ambositra dia anisan'ireo lalovanay androany satria rehefa namaotatitra ny avatry ny fotiny dia natsapa fa mila mitafo ahafahana mamanarina indray a ny lise. Dia tonga eto izay androany a manolotra tafo a dimy amby fitopolo. Ireo tompony andraikitra ety fotony no nezaka nanao ny tatitra samihafa ahafahana miroso hatrany amin'ny fanatsarana ny kalitaony fanabeazana. Tanteraka tokoa ny velorano fa mitsirika i fotony a ary mijery ny zavatra tsy mety mba hisiny ny kalitao ny fanabeazana izay atao hoe mandeha ilaky ihany raha tsy ohatsy feno ny fepetra hanatsarana ny toepena. Tolotra angeza be ary anisan'ny mahafaly satria raha totaly tsy neto amin'ny liserako toarisoa ihany fa voajery ny akabeazan'ny faritra. Dia koa zava ikokely zany eo amin'ny dimy amby valopolo sy roanjato taolona eo no azontsika raha tsy diso ny fieritreretako a dia efapolo ny tablabon zany zay rehetrarehetra zay a dia misy ny eto ambositra, misy ny any amin'ny distrikan'ny fandriana. Tafanitso misy roa amby fitopolo sy W folo no anjaran'ny liserakotoarisoa ambositra natolotra tamin'ny fomba ofisialy teto avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ny alalan'ny fiaramiasa tamin'ny UNESCO ho an'ny drainina Moromania moa. Hatrany amin'ny dimy amby valopolo sy roanjato ireo tafanitso anjarany ary W misy efapolo izay hitsinjara amin'ireo sisko fandriana sy ambositra nahitana fahasimbana vokatry ny fandalovan'ny rivodoza. Ny alahady faefatry ny volana septambra roa amby roapolo sy roa arivo avy izao no ankalazan'ny fetin'ny taranaka ny fiangonana FJKM mamboam-pirenana Kristy Fehizoro eto ambositra. Tanjona ny fampifondronana indray ireo taranaka ny fiangonana Melipatra na manerana ny nosy, eo ihany koa ireo any ampitan-dranomasina, ny fiombonana ara-panahy ary indrindra ny ahafahanany manatanteraka ireo asa maro samihafa miandry ny fiangonana toy ny fanondrinana ny fiangonana FJKM manofoditra ombo farafangana. Amin'ny efatra septambra tokoa mantsy taona roa amby roapolo amby roa arivo no atao indray ny fetin'ny taranaka eto amin'ity fitandremana mamotsika ity. Ny lohahevitra dia ilay nanorenana ny fiangonana tany ampiandohana mihitsy hoe amboam-piarenana Kristy Fehizoro. Dia ny lohahevitra izany miainga avy amin'ny soratra masina tsika dia ny hoe Kristy Jesoro Fehizoro indrindra. Io zany loha hevitra ingatsika, io manko ny manome anarana, io manome n'ilay anarana hoe AKF izay alalàna antsika zao. Ny tanjona dia voalohany a fampivondronana. Nafana be mihitsy sika sy ny firaisankina antsika sy ny fiangonantsika tamin'ny taona sivy amby folo sy roa arivo sy ny talohan'izay fa nisy an'ireny zavatra samihafa ireny dia izay indray no hoe dao foazina ny taranaka mbompirenana mba iompomam-panahy. Ny faharoa tanjona faharoa dia miasa miandrentsika ry taranaka mbompirenana tena be diabe. Ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo moa raha tsahivina no nisiny ny fetin'ny taranaka farany teto anivon'ny AKF raha tokony natao isan-taona izany noho ny valanaretina COVID-19. Efa vita ireo asa lehibe amin'ny fanamboarana kianja manara-penitra etỳ Akorombe. Efa napetraka ny tapis sintetika ary anomboka amin'ny herinandro ambony ny fandokoana ny gradin. Dia soamantsara izy ity ary hiditra ao anatiny phase de stabilisation zany a izay napetraka taminay a aty an-toerana moa zany aty fotony a avy amin'ny entreprise ireo consigne rehetra ny instruction izay tokony a stable nyity terrain ity mandritra ny roa volana. Eo ihany koa ny famitahany entreprise ny fandokoana ny gradin izay ny ampovoany sisa no fitaina dia ny fiaramiasa ho ataon'ny eo anivon'ny faritra sy ny eo anivon'ny jeunesse sport ary ireo skoty a sy ireo manao asa ireo ao amin'ny volontariat zany a izay fanometanana anao karazana tanga maro amin'ny aménagement extérieur ny andiovana tanteraka zany a ny manodidina anty kianja manara-penitra ity.
Itondra fiovana lehibe eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra ty Moromania ny fahavitany dikanja ity ho nitaleparitry ny fanatanjahantena sy ny tanora ty Moromania. Ankasitrahana tanteraka voalohany indrindra ny Andriamatoa filohan'ny repoblika nanome an'izao fotodrafitratra zao satria dia tena hampiova zavatra be dehibe eo amin'ny taranja ny foty eto Moromania ny fahazahoana itia kianja manara-penitra ity. Nisy arak'izany ny fandraisana vonjimaiky an'ny kianja niarana tamin'ny orinasa manao ny asa sy ny faritra Moromania tamin'ny alalan'ny asa tana maro kosa no nanadiovana ny manodidina ny kianja. Ny famerenana sy fanajanana ny kolontsaina ny sotoavina no anisan'ny manandanja ahafahana mamerina indray ny firaisankinina zava-misaraka sy miara-dalana ny fametrahana fandriam-pahalemana ary ny fikajiana ny tontolo iainana hony eo anivo ny tafo miahavo. Ka ny aty mady ala dia nisy natao fikambanana atao hoe zandri ny hany ao agnatiny ny kolontsaina ny fandrotana ny vato tena tiany tafo miavo horesana dia zao hamiaragnana ny firaisankina satria anisan'ny olagna eo amintsika ny tifisian'ny fandriam-pahalemana ka ho agnatiny zay firaisankina zay a no hamiaragnantsika ny fandriam-pahalemana na izy na izy ary ao ny mbola hamiaragnana ny fitaorana na tomponandraitra ara-panjakana zay taritin'ny préfet ao ny governora miaraka amin'ny assistant rehetrarehetra atao ny benitanany sakady a ianareo rehetra ratsiaka navahana fa voaprofina antsika teto a fa tena misy ny firaisankina ho an'ny fokonoana na ny miakina na tsy miakina sy ny fanjakana ty Moromania. Tsara ihany lazana aminareo mahatomponandraitra nasionaly ahy dia misy aho resako satria tamin'ny fahafahaenina sy fahafito ary fahavalony volana jolay teo a no ka nankalazana ny fahafolo taona tafomiavo eran'ny Madagasikara. Ho an'ny faritra Moromania ny lafin'ny kolontsaina noho ny safidiny tafo miahavo entina hanamariana ny fahafolo taonany jorony ka teto amin'ny kommunina maro Soimady no anisany nanatanterahana izany. Nisongadina tanteraka teto ny kolontsaina mampiavaka ny faritra ireo fomba mampanao samihafa natsangana ny tsangambato ny fankalazana saika tazana tonga taty an-toerana avokoa moa ireo tompona andraikitra isatsokajiny no tarihana Andriamatoa Prefenambositra. Ny bata fandresena voalohany ankoaiso kajy vehivavy omaly nandritra ny lalaon'ny fandrinany tamin'ny ekipa ny Algeria isa 5-50 no 3-20 no nisarahan'ny ekipa raha toka ny ondrika teo anatrehan'ny Ouganda izy ireo nandritra ny lalao fanokafana ny sabotsy teo tamin'ny isa 5-50 no 4-50 nanahirana ny malagasy ny tifitra isa 3 sy ny rebondy ougandaise. Niezaka amin'ny lancer franc ny tifitra isa 3 ny rebond sy ny fiarovana no hita fa no hatsarain'ny mpanazatra nandritra ity lalao omaly ity izay isan'ny lesoka nandritra ny faharesena tamin'ny lalao voalohany nionana tamin'ny Ouganda nanana tombony ara-tsaina ireo mpilalao ary hitany fiovana tamin'ny ity lalao faharoa ity samy niezaka nanitsy ny lesoka avokoa ireo mpilalao rehetra. Somary stressé be fotsiny satria mbola vo hoe tamin'ny avonao nanao afro basket dia efa mba afakafaka tao omaly le stress dia tafiditra tandroany. Raha ny lalao androany kosa indray niona tamin'ny ekipa ny Mali ny ankoay lavy ny Mali tamin'ny isa 7-80 no 40 ny malagasy mafy ny ady teto any ankoay efa tazana hatramin'ny fiandohan'ny lalao ny fahasairanana ho any ankoay nanatombo ny tanjaka ho andry zareo Mali ity farany izay tompon-daka lefitra farany ary efa impitona andrombaka ity fifaninanana ity. Efa manomboka miroso tsikelikely amin'ny fanatanterahana ny famadihan-drazana amin'izao ny olona eto Antsirabe indrindra fa amin'ny faritra ambanivohitra raha ho an'ny eto amin'ny kommunina Andranomanelatra distrika any Antsirabe faharoa izao efa miroso amin'ny fakana fahazon-dalana ny ankamaroany ireo manatanteraka izany. Raha hoarina tamin'ny ataontsika eto Andasa Remo izany a tany telo taona sy ny efatra lasa somary vo manomboka ny izao fa tsy dia tena hoe bitsaka loatra izany izao fa mbola sokily olona vo somary manomboka manao fa ny kommune zany dia fa ka zay indrindra satria misy fepetra vovony raisina makasika ny
resaka famadiana. Voalohany indrindra moa zany a dia tsy maintsy misy ny fandadidiana ataon'izy zareo vao amin'ny ministera fahasalamana zay mankany amin'ny dokotera ny ny CSP na CHRD zany a manamarina fa tsisy olona vao COVID tao anatin'ny fasana fisakafana io a dia ao aorianan'izay ny kommune zay vao afaka manome ny autorisation ny famadiana. Ary hatramin'izay moa raha ohatra ka dia hoe ny kommune fotsiny name an'ilay a dia nijanona tamin'ny kommune ilay fahafantarana ilay autorisation ny famadiana dia zao dia tsy maintsy mampahafantarina ihany koa distrika zany misy tombola an'ilay autorisation zany tsy maintsy alefa any amin'ny distrika zay vao ho azo atao ilay famadiana. Ny aina ny fahavitrihan'ny olona miroso amin'izay famadian-drazana izay raha oharina tamin'ny teo aloha ny fahasarotan'ny fiainana no mety ho antony na io koa no mbola fitaotra amin'ny valanaretina COVID-19 ny ben'ny tanàna. Misy sarany tsy maintsy alova ho afaka manatanteraka io famadian-drazana io raha ny fanazavana. Raha talolo zany dia ataontsika hoe mahatratra any amanjatony ihany io fa tany ity somary mitsitaitaika kely satria misy fotoana ianao tanàna vohatra ray misy efa olona dimy enina fito mamora manokatra fahasanatory amin'izany fa zao moa zany somary hitanay hoe fitsifitsianana di la fangatahana tonga aminay ary. Ny sara fangatahana moa zany dia ny eto amin'ny kommune andramana eto moa zany dia ny ferana ho sivy alina ariary zany no alohany satria amin'izay izy a dia zay ataon'la olana zany na kahira gasy izy na hitsoka mozika izy na kapanjona izy na anao savika izy a dia agny a dia voarakitra anatin'izay sivy alina izay ihany ny olona tokony alohany. Tsy tokony mbola azoko tianareo razana voan'ny COVID-19 raha ny nambarany tompony andraikitry ny fahasalamana raha tsy mahazo alalana sy voamarina manokana ny razana voan'ny pesta kosa dia tsy azoko tiana mihitsy. Fotodrafitrasa maro no atsangany ety mandandresaka sy atsahatanteraka toerana natanterana ny fankalazana ny GMG mandandia ny fahafolo tontosaina ny 30 Aogositra hatramin'ny 4 Septambra 2020 izao isan'izany fananganana toeram-pidiovana misa 7 isaingy koa ny fizarantrano 100 ankoatra ireo dia ametrahana trano fidiovana vonjimainka 200 sy trano fivoahana 20 ny toerana roa lehibe ireo arahana fanatsarana. Toerana 850 no efa voafaritra andraisanareo mpizaika eto Antsirabe raha ny fanazavana avy amin'ny mpikarakara. Ny toerana isy amin'ny mpivahiny rehetra na ny tanora na ny kristianina andrasana dia eo amin'ny 17 hektara eo. Ny asinan'ny podium central dia 800 hektara eo izay isy ny chapiteau izay avy any amin'ny fitondram-panjakana. Ny ilany anankiroa ihany koa dia isy 800 hektara avy izay isy mipirehitra io mora mifanindrina dia sapito daholo nefa ihany koa miakina amin'ny toetomanana sy ny fahafahamanao fa farafaratsy ny siapahany voarakotra an'izay a mba hialofan'ireo rehetra izay tena manana olana ara-pahasalamana ohatra amin'ny resaka hainandro a fa ny sisa moa dia mbola ho teo ihany ny fanentanana azy ireo amin'izay mety ohatra hoe mitondra satroka na ohatra izany amin'ny fankalazana sorona masina. Ny fotoana ity moa dia manomboka ny asabotsy ao aorianan'ny 2020 ny tanora dia efa manao divavaka makety amin'ny toerana ity. Ary ao anatin'izay tondrakandro manontolo izay dia isy ny fanentanana momba ny fiantsoan'Andriamanitra isy ihany koa fanentanana isan-karazany izay atao amin'ny tanora itya dia ao aorianan'izay a rehefa tonga ny vita sakafo hariva dia misy ny alim-bavaka sy fitsaboana ny sakramenta masina iarahan'ny tanora rehetra izay kristianina efa tonga toerana mandritra ny any mandramoraina moa izay ny ampitso maraina dia isy ny sorona masina famaranana ny alahady 4 Septambra. Efa andalam-pijerena ny fomba ahafahana mametraka herinaratra ireo tompony andraikitra amin'izao fotoana izao ny fotodrafitrasa vaventy rehetra dia vinavinaina ho vita alohany 5 Aogositra fanatsarana sy famaranana asa kosa no atao aorian'izay. Mirohitra ny alatra vanilay fotony any analan'ny distrika ny andapa iny ny alina no manao ny asa ratsy ny mpangalatra mioto vanila manta any antsaha any toy ny tranga tao andoharanony sahamazava iny lahaly mizy ty lereleranae io nao menimeny izy ry mitriky eto lahaly agny agny amin'ny 5 kilo zegny tsy latsaka malôha zay zegny ny very lahaly igny satria zareo moa lasenazy marikitra akeo izy mandry taitaitra zany zareo dia tsy dia nahazo fontry loatra avy eraka ny fahitana azy efa ndra olo araiky olo araiky fo ary ny tegna mampalahelo zahay ato zay tsy olo avantanagna fô zahay ato fô zio zahay magnodidiny zay mijoka satria zahay magnarama olo miambigny ary amin'ny barazy ary ka tsisy fomba zany idiran'olo ato fô zahay ato.
Mijoro ankehitriny ny komite vonjimaika hitantana ny fompiana reo ombim-panjakana ao Voilava ao komina Andranovondronana distrika ny antsoana faharoa iny. Fantatra izany nandritra ny fitsidihana ifotony izay nataon'ny ministra lefitra amin'ny ny fompiana tany antoerana. Izao fitsidihana ara-pimpiana izao no atao hoy'ny ministra lefitra ho amin'ny fanazarana sy ny fanatanterahana ny baiko ny fitoeram-panjakana eo amin'ny fanazarana ny fompiana misy eto Madagasikara. Omby misy hatrany amin'ny dimampolosisa no tavela amin'nyreto ombim-panjakana ireto ao Voilava ao ka mila ho kolokoloina hatrany ireto omby ireto. Avy aty Voilava, lakandranomasiny Masombika, Bertrand ho an'ny fampalambaovao. Komina manana ny tongotro eo amin'ny fampasoana ny ara-pizantany ny komina Antsarabe amin'ny alalan'ny fananana ny tsingy maloka ao anatin'ny fokotany Ampotsihy any amin'iny distrikan'ny Ambidibe iny. Fantatra izany nandritra ny fisidihana ifotony tao amin'ny tsingy tao ary manamafy ny vina momba izany ny mpiara-miombonantoka ho amin'ny fampasoana ny ara-pizantany ao amin'ity tsingy mahaloka ity. Ny finan'ny projet Baobab zany amin'ny resaka fizahantany eto amin'ny faritra Diana dia mizara roa. Ny voalohany tena le fizahantany manome vahana ny biodiversité na ny zavaboary, indrindra zavaboary manokana ho an'ny Madagasikara. Ny faharoa dia ny resaka fizahantany fahirahana amin'ny vondron'olona ifotony. Zany hoe mampidi-bola, manatsara ny vilitenan'ny olona any ambanivohitra, any amin'ilay toerana hita fa asarika fizahantany zany. Dia anisan'ny adidy ho raisinay zany miaraka amin'ny mpiray ombonantoko aminay ny manao ny marketing an'ilay toerana zany hoe ampahafantarana satria betsaka amin'ny toerana tsara fa tsy misy tsy mahafantatra. Resaka marketing zay faharoa amin'ilay toerana misy fizahantany tantsanana vondron'olona ifotony na commune dia raisinay adidy mihitsy ny manampy amin'ny fanajariana ilay toerana zany hoe fametrahana toerana fandraisana vahiny dia ny circuit zay circuit azo développena zany miaraka mpanao signalétique dia tena atao amin'ny fomba tena manara-penitra. Zay le adidinay mbola misy eo amin'ny telo taonao tsika efa fantatra daholo le toerana tokony hiara-miasa ao anatin'ny valambazan'ny zavaboarin'ny MNP tafiditra ao anatiny ao anatiny koa le air protégé vaovao reny ohatra ny Ankarena, Ankivonjy, Andrafiamena, Andavakoera, Ambodivaibe, Onjy, Montagne de France ireny ao anatiny daholo. Dia zay ny vinavina telo taona ny mbola hiezaka ny anao tantsoroka ho an'ireo toerana roa izahay dia ny fingavianay koa dia tsika malagasy mba ho lasa mpizahantany mitovy ataontsika hoe mitovy fitiavana sy fomba fijery amin'ny mpizahantany any Ambidibe. Ny vina ho amin'ny fanatsarana ny fompiana omby eto Madagasikara izay no voatoatin'ny dinikasa ara-teknika izay notarihin'ny ministra lefitra amin'nysoana ny fompiana teto Voimara. Voimara izay distrika manana ny omby maro indrindra aty amin'ny faritra Sava. Izao no atao hoy ny ministra lefitra amin'nysoana ny fompiana ho fanatsarana misimisy kokoa ny fompiana sy ho fiarovana ireo omby ireo na ny aty Voimara izany na ny any Ihosy ihany koa. Manara-maso ny fanatanterahana, fampanatarana izay natao tamin'ny vahoaka amin'ny fanohanana fametranany ireo point d'approuvement izay nampikaikaiky ny vahoaka mpiompy tantanaty ny faritra ny Voimara. Mariana fa point d'approuvement mihisa valo be zao no apetraka ato hoentina mamaha ny olana ka zay point d'approuvement zay valo zay dia ho apetraka anatina commune telo manodididina ao amin'ny commune ny Ampondra, commune ny Osibe ary commune ny Daraina. Amin'izao fotoana izao efa hanomboka atsoatso ny asa ary fahita ny toerana izay anatanterana ny asa. Azo ambara fa
zay fotodrafitrasa ho apetraka io dia hitondra vahaolana ho any ireo mpiopy amin'ny famahana ny olana ny tsy fampindrano ato anatin'ny faritra amintsika. Mariana fa tamin'ny heritaona dia niara-ny haitany ity faritra ity niteraka fahafatesan'olo maro dia maro ka izany dia ny fitoeram-panjakana dia mitondra ny vahaolana maharitra amin'izay ametrana ireo point d'abrevement izay miisa valo zao. Io dia fanomboana io ary mbola hozy point d'abrevement hafa koa anatevenana izay eo fa napetraka. Ka izany no nangatana fiaraha-miasa miaraka amin'ny mpiara-mombonatoka rehetrarehetra, miaraka amin'ny distrika izay anentana ny kommune, miaraka amin'ireo gendarme izay anentana ny vahoaka koa amin'ny fikojakojana ny fotodrafitrasa mipetraka fanajakana, ary indrindraindrindra miaraka amin'ireo fikambanany mpiopy ato anatin'ny distrika ny Voemaro. Fantatsika rehetsika ny etaheta ny filoham-pirenena. Amerina indray ny asin'ny mpiompy sy mpamboly eto Madagasikara. Anatin'ny asin'ny mpiompy sy mpamboly izay dia ny fambolena sy ny fiompiana izany. Ny famerenana ny fiompiana ny eto Madagasikara anisan'ny vina iray lehibe no apetraka ny finoa hitondrany fanampiana amin'ireo mpiompy manerana ny nosy. Anyosa amin'izao fotoana izao misy ireo vala hiraisana fambolena ville izay anaovana fanataviana omby. Efa mandeha ny asa amin'izao fotoana izao mamiisa eo amin'ny mirefa eo amin'ny 500 hektara ny fambolena ville izay atao anyosy ka io dia ametrahana ireo tanora vonina hiditra amin'ny setra famokarana fanataviana ny omby akana nofo. Voasambotra tamin'ny asabotsy lasa teo tao amin'ny kommune Andodabe distrikan'ny Toamasina faharoa i Mainty. Ilay gadra no tazomina violon taorian'ny fatratrarana azy tamin'ny fandosirana ireo gadra telolahy ny 7 jolay lasa teo tao amin'ny fonjaben'ny Toamasina. Mamerina fisaorana ho an'ny vahoaka izay nanome ny loharanom-baovao nahafahany tato amin'ny brigadin'ny full point izay nahatrarana ilay gadra nitsoaka avy tao Fonjabe ny Ambalatavoangy tandroany tamin'ny 5 maraina izy no tratra. Omaly efa tokony tany amin'ny 5:30 17h natao ny paikady zany hoe ny tenako zany tany full point tany nitarika an'ilay opération gendarme folo lanany dia tany amin'ny village ny Ankoba any amin'ny commune ny Andodabe izy io Tuliara 2 Toamasina 2 no nahatratrara anazy. Eto dia mampitandrina ny olona izay mampiatrano na ireo olona mahafantatra ny fisieny nefa tsy mampandreha ny manam-pahefana antoerana na ny ataontsika hoe ny mpitandro filaminana akaiky satria dia ho raisina piraitsy kombakomba avy atrany ho amin'ireo olon-dratsy ireo. Tsy mijanona fotsiny amin'ireo izy roa amin'ny rahalahy ireny moa izany no fikaroana ataontsika fa maro koa ny olon-dratsy eto Toamasina izay efa nampitaina ihany izay tena mipetraka ao anatin'ny fiarahamonina fa tsy possible raha ohatra ka tsy hitantsika ireny raha tsy misy ny ezaka tao. Dia mbola manentana ny ato amin'ny gendarmerie fa ny numéro 119 dia gratuit ny numéro 034 20 145 97 dia mandray ny tsiambaratelo ary afaka miasa 24 na 24 ora ary raha misy tranga na fihetsika mampiahiahy any amin'ny fiarahamonina any. Mbola karona kosa ireo namany roa lahy hatramin'izao. No tanterahana teto Toamasina tamin'ny zoma lasa teo ny fioanambe iraisam-paritra makasika ny fikaroana ara-siantifika sy aivao eto Madagasikara. Zava-dehibe ny fifanankalozan-kevitra sy traikefa amin'ireo sehatra miankina sy tsy miankina anatin'ny fikaroana ara-tsiansa mba hamantarana ny voka-pikaroana ilain'ny faritra tsirairay raha ny nambaran'ny ministra fampianaram-bony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Fandaram-potoana sy ny lanonan-dehibe natrehantsika teto androany moa dia ny fivoriam-be iraisam-paritra mahakasika ny fikaroana siantifika sy ny aivao.
mizotra sy mandroso hatrantsika makasika ny fampivoarana ary makany amin'ny fametrahana ny politique nationale de la recherche zany eto Madagasikara dia tsy afaka ny manao izany avy any ambony dia milatsaka fotsiny isika fa tsy maintsy manao ny consultation fakakevitra ny fakana ny tolokevitra sy ny fizarana traikefa amin'ny rehetra izay misehatra ao anatin'izany asa fikaroana izany na misehatra miankina io na misehatra tsy miankina io mba hamaly bebe kokoa ny filan'ny faritra tsirairay hamaly bebe kokoa ny filan'ny firenena amin'ny lafiny fampandrosoana. Teto Thomas namonona ny kafana ity fionambe ity tamin'ny fomba ofisialy noho ny fananany faritra tsinanana betsaka ireo biby sy zava-maniry ilaina amin'ny fikaroana ara-tsiansa na ny anaty ranomasina izany raha ny fanazavany hatrany. Safidina manokana Thomasina satria iarahantsika mahafantatra fa misy an'ireo fikaroana izay any an-dranomasina, misy ny an-tanety, misy ny ambany tany ihany koa ary misy ny makasika ny tontolo iainana manokana sy ny fivoaran'ny teknolojia ary ny mety fivoavan'ny toetr'andro sy ny sisa. Itety ireo faritra maro manirana ny nosy moa ity fivoriam-be iraisam-paritra makasika ny fikaroana ara-tsiansa ity. No tanterana teto Thomasina Omaly ny fifanitsanana izay ho tompon-daka ny faritra tsinanana amin'ny taranja kickboxing distrika telo ato anatin'ny faritra tsinanana no nandray anjara tamin'izany dia niavy ao amin'ny distrika ny Mahanoro, Brikaville ary Thomasina Faharoa izay tao anatin'ny sokajy avokoa. Araka ny fahitantsika hatramin'izay moa izany dia tanteraka androany le fanatanterahana championnat régional ny kickboxing faritra tsinanana dia io izany tonga dia klasia ranoray io satria nanomboka hatramin'ny maraina efa nisy ny éliminatoire. Dia tanatin'izay éliminatoire izay izany a no nafahana nametraka ny mandray anjara amin'ny final ny après-midi dia atsika amin'izao izany a ao anatin'ny final tanteraka izay andraisan'ireo distrika anankitelo a Mahanoro, Brikaville dia Thomasina voalohany. Olana nefa ny tsy fampiny ny enti-manana anohanana ny resaka kickboxing ato anatin'ny faritra tsinanana raha ny fahazavany ny filohan'ny kickboxing ato anatin'ny faritra efa misy ny ezaka atao andrepikambana saingy mbola tsy ampy anohanana ireo tanora ao anatin'ny fikambanana izany ko mangataka amin'izay malala tanana mba hanampy azy ireo raha ny fanazavany hatrany. Marisarisa ny enti-manana satria tsy mahamenatra intsony ny teny fa ny société eto Thomasina izany dia mialangalana daholo tena eto aho dia miteny hoe tsy androsontsika raha tsy mifanometanana ary naizana tsy izany nefa misy ihany no manampy ary mbola miangavo ireo tompoko ampio ny zanantsika satria ireo anie no avintsika rapitso e satria io fanatanjahantena io izany dia mifameno amin'ny zavatra be da be a ao ny fomba hoentina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ao ny alan'izy ireo anatin'ny fidoroana zava-mahadomelona sanatria ka raha tsy magnampy an'ireo antsika na dia arisarisa ny fitantanana ny sport. Ity fifananana ity no isafidianana izay hosolon'ny tena ny faritra tsinanana amin'ny fiadiana ny ho tompon-dakan'i Madagasikara. Misedra olana ny sehatry ny fizahantany ao mahavelona folo pointy ankehitriny vitsy ireo mpizahantany sy mpiala sasatra tonga any an-toerana taorian'ny valana aretina COVID-19 iny. Etsy an-daniny ihany koa ny fahasimbanana lampirenena fahadimy mampitohy an'ny Thomasina sy folo pointy izay anisan'ny sakana tsy andehananaireo mpizahantany sy mpiala sasatra any an-toerana raha ny fanazavana. Zava-misy moa zegny manoloagnan'ny vakansy amin'izao a anatin'ny grande vakansy tsika zao dia hita hoe tegna misedra olagna tanteraka zany raha hoe ny commune folo point eo amin'ny lafin'ny fizahantany indrindrandrindra zegny izay plaziste zany ny zavatra hoe tsapanay ao agnatin'izay zavatra zay io moa zany le amena ara-pahasalamagna regny hita ihany zany fa sahiragna ny olo tagnatin'iregny dia magnampitrotraka an'izay koa zegny a ny
faratini lalana zay iaigna amin'izao vanim-potoagna zao zany, satria raha ny lalana tamatavy folo point zegny a dia eo amin'ny adiny raika sasany izy taloha, fa izy amin'izao zany efa mandranga amin'ny eo amin'ny adiny roa sasany adiny telo eo a vao tonga tia folo point. Dia zay zany hitanay hoe mitondra voka-dratsy be a manoloana ny fizahantany zany. Raha tany tamin'ny 2018 zao a ny fizahantany tegna hita hoe naomby farany zegny a raha taty tamin'ny commune folo point zany, fa raha taty afara 2020, 2021, 2022 zao dia tegna tsisy zavatra asamborona, satria io na ny resaka tsy fahasalamagna teo regny a, io ihany koa zany voka-dratsy ateraky ny lalana. Dia mba magnentana zegny zay ho an'ny tompona andraikitra ny fitondram-panjakana manoloana zay zavatra zay hoentinay plaziste taraignana eto hoe mba azo atao a dia mba karakaraina zany le lalana zany, fa io zany ny hita hoe mitondra fampandrosoana ho an'ny commune folo point. Adiny telo moa no anaovana ny taomasina sy folo point ankehitriny raha adiny ray izany teo aloha.